Manolona tsy fandriampahalemana izay mahazo vahana manatanteraka hetsika miaraka eto Antananarivo ny zandary ny miaramila ary ny polisy-pirenena mijoro eo anivon'ny préfecture de police ny ifitoerana manokana isahana ny fandriampahalemana eto Andrenivohitra sy ny manodidina tanjona ny ampihenana ny tsy fandriampahalemana ary ny ahafahan'ny mpitandro filaminana miditra antsehatra aingana raha misy ny fanafiana mitranga hoy ny préfet de police izay mitarika ity ifitoerana ity. Tsy fandriampahalemana efa généralisé mihitsy rehefa era Madagasikara ka eo anatrehan'izay zany dia mandray fepetra ny fitondram-panjakana amin'ny alalan'ny ministèren'ny ferroviaire fa hisy fepetra ho raisina zany kasika an'io ataka amin'ny armée sy tsy fandriampahalemana amin'ny ankapobeny ka no resahako eto fa mikasika ny Nalamanga kasika ny Nalamanga misy centre opérationnel misy talena zany eto amin'ny préfecture de police io zany a dia chef de centre zany mazava rezava ny adjoint zany dia le responsable de sécurité amin'ny ataontsika hoe grand tana ny commissaire central et ny périphérique Nalamanga colonel Ravolaka io zany io centre opérationnel io miaingo eo zany ny commandement ny élément sur terrain commandement l'élément sur terrain misy zany déploiement na maximum na force atao zany izy Antananarivo izy io zany misy ny mandeha tongotra dia misy ny motorisé zany ny objectif moa zany dia hoe couverture spatiale maximum zany mba hisy présence na force reny amin'ny vahoaka zany zay ny tanjona izy io zany dia mizara zone efatra zany izy io ny zone voalohany dia central eto Antananarivo zany dia grand tana dia ny zone faharoa dia Atsimondrano dia ny zone fahatelo Avaradrano dia ny zone fahaefatra Ambohidratrimo misy numéro zany omenantsika dia ireo zany mba contact malaky zany ny objectif de la rapidité de l'intervention zany amin'ireny acte terrorisme. Nanomboka ny sabotsy 12 ny volana aogositra teo ny ifitoerana misahana ny fandriampahalemana no ny asa ary azony rehetra atao ny miantso ireto laharan-dreto raha toa ka misy ny tranga tsy fandriampahalemana 034 14 014 00.